Tranobe ny serasera sy kolotsaina lycée manara-penitra samy notokana ny filoha malagasy androany tany Antsiranana avokoa. Fototra-avitrasa maromaro andalam-panamboarana ihany koa no notsidiany. Nasimpanitsina fanotelony ny tarifa Optima eo anivon'ny orinasa Jirama. Ankoatra ireo karazana tarifa efatra dia nampina tarifa fandiminy antsoina hoe tarif intermédiaire. Efa miatra ny fandaharam-pianarana vaovao an'ny mpianatra nala baccalauréat amin'ny fampiarana ny série L, S ary OSE. Mbola afaka ampiarina ihany koa ny série A, C, D. Ny vaovao an-tsary ny televiziona malagasy. Angasitrahako anao tsy misaraka amin'ny televiziona malagasy manolotra ny araba tokolasy tokovavy manasana ora naraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Mbola naresaka tany Antsiranana androany ankoatra ny fanamariana ny andron'ny Valmartsa. Fototra-avitrasa maromaro no notokana ny filohan'ny Repoblika tany an-toerana. Anisan'izany ny tranobe ny serasera sy ny kolotsaina natao indrindra ilalaovan'ireo artista sy ireo mpisehatra amin'izay lafin'ny kolotsaina sy ny serasera izay ary ny zavakanto. Fototra-avitrasa maro hafa ihany koa no andalam-panamboarana notsidian'ny filohan'ny Repoblika tany Antsiranana ihany. Tojo fanomezana Andry Rajaonarivao sy ny televiziona malagasy any Antsiranana. Panja izay no iantson'ity tranobe ny serasera sy ny kolotsaina eto Antsiranana ity. Fototra-avitrasa maro no hitato, misy ny natokana ho an'ny mpanao gazety, ny ho an'ireo mpanakanto, mpanao teatara, mpahay zavakanto sy ny maro hafa. Misy ao ny efitrano natokana ho an'ny mpanao gazety hanaovany fiofanana, hanaovany fikarohana sy fandalinana ihany koa. Misy salle informatique ao izay natokana ho an'ny mpanao gazety, misy connexion internet. Ho an'ny kolotsaina kosa indray dia misy efitrano ahafahana manao fampisehoana antsoina hoe auditorium ao anatin'ity tranobe ity. Mahazaka hatramin'ny 500 sy 500 olona mipetraka. Ary mahafaly ano milaza amintsika izay mpanakanto na saina eto androany fa ny matériel de sonorisation na ny fitaovana fanamafisam-peo rehetra sy ny mifanaraka amin'izay ahafahana manao régie rehefa manao fampisehoana dia natolotra andriamatofiloha ho antsika artista eto Antsiranana. Azo ny mpanao teatra ampiasaina ny toerana, azo ny mpanao dia na ny vakotrazana ihany koa ampiasaina, azo ny mpanao sarimihetsika ampiasaina ihany koa zany anaovana projection cinéma ao anatiny ity auditorium ho an'ny lafin'ny kolotsaina ity. Ankoatra izay dia tsy adino akory ireo mpahay zavakanto amin'ny hosodoko na saripika na sary sokitra sy ny sisa eto Antsiranana satria dia misy salle d'exposition lehibe ahafahana mampirantana ireo sangan'asan'ny mpanakanto sy ny mpisehatra amin'izay lafiny art plastika izay moa no filazantsika azy. Ary ankoatra izay dia misy tranomboky ihany koa na bibliotèque izay sampany tranomboky pirenena malagasy, Bibliothèque nationale de Madagascar. Tafiditra ao anatin'ny velonranon'ny filoha ny fananganan'ity tranobe ny serasera sy ny kolotsaina ity. Toy izany ihany koa ireo fototra-avitrasa maro eto Antsiranana. Hatrany amin'ny kely indrindra, hatrany amin'ny lehibe indrindra dia tsy maintsy tanterahana daholo ny fampanantenana. Ao anisan'izany hôpitaly manara-penitra. Iza tokoa moa no hiteny hoe tsy lahara-pamehana ary tsy ilaina ny fanaovana hôpitaly amelomana hitsaboana amin'ny vahoaka Antsiranana. Efa hitako fa eo andalam-pahavitana ny kianja manara-penitra izay hotokanantsika amin'ny fomba manetriketrika lehibe amin'ity taona ity izany kianja manara-penitra izany. Tonga eto isika eto amin'ity toerana ity ankehitriny. Ataovy lahara-pamehana ny aty Antsiranana mba omena ny sehatra misy azy ny tanora mandalina ny kolotsaina sy ny serasera. Trano goavana be ity zay ataontsika ity. Ny tiako lazaina dia zao tsy adino intsony
fa maromaro ihany izy tsy mahay manisa mifodi-dravitrasa natao teto amin'ity atsiranany ity ka zay no mahasary-piaro any hafa satria ny fifankatiavantsika dia mifamatotra ary ny fitiava fankatiavantsika dia amarinitsika ao anatin'ny fanaovana fodi-dravitrasa ny tsy fanadinonanareo misy ny efa nitondra teo maro ny efa nitondra teo fa tsy mba nanao na briky ray aza teto amin'ity atsiranany teneny monsieur le gouverneur teo dia ny lalana ambily be voy maro za dia nanao velirano taminareo tamin'ny fanaovana fampelezan-kevitra hoe tsy maintsy ataontsika io efa mandeha izy eo marina sa tsy marina hitanay ihany koa nefany ary fantatray ny fijalianareo amin'io RN6 io fotaka tsisy lalana afaka andehanana tsony nitsoboka ao anaty rano hitanay tsapanay zany fa zao anao velirano ndray tsika eto androany tsy maintsy atao goudron ary tsy maintsy atao misosa ary tsy maintsy hovotaina io lalana RN6 io natolotra ho an'ny vahoaka ihany koa ny kianja fampiadiana koa na galodrome eto Morafeno ity kianja fampiadiana koa ity izay fampanantenana nataon'ny filoha Andry Rajoelina nandritra ny fandalovan'ny taty an-toerana volana vitsivitsy lasa izay. Tsara sy raitra tokoa ny fotodrafitrasany kolotsaina sy ny seraseriny fa nahazo anjara ihany koa ny tontolon'ny fanabeazana notokanan'ny filohan'ny Repoblika tany Antsirana ihany koa androany ny lycée manara-penitra vaovao ao Amboy Mitsinjo lycée afaka indray ireo mpianatra tsy antonona tao amin'ny lycée tokana nisy tany an-toerana hatramin'izay araka ny fanadihadiana hoentiny tojo fanomezana Andry Rajaonarivao sy ny televiziona malagasy any Antsiranana ihany. Mpianatra manodidina ny 900 no afaka raisin'ity lycée manara-penitra eto ambony Mitsinjo Antsiranana ity. Ity no lycée manara-penitra vita voalohany indrindra ary azo ampiasaina avy hatrany amin'ireo lycée manara-penitra rehetra natsangana manerana ny nosy. Raha ho any Antsiranana anampin'ny lycée tokana misy eto an-toerana izy ity. Raha ohatra ka hatramin'izay dia lycée d'enseignement général anankiray Andriamatoa Filoha no nisy teto Antsiranana voalohany hatramin'izay ary sekoly fanabeazana fototra 17 nefany no misy eto Amanarivo ny maro zany ny mpianatra miditra ao anatin'ny sehatra fanabeazana fa dia mitsoaka andaharana satria tsy ampy ny fotodrafitrasa. Midika an'izay dia manala fahasahiranana ary tena fantatrao Andriamatoa Filoha ny zavatra ilain'ny vahoaka malagasy reto zanantsika ireto ny mametraka lova tsara indrindra ahafahan'izy ireo mandrato fianarana ahafahan'izy ireo misitraka an'izany fanabeazana tsara kalitao zany ahafahany miomana amin'ny fiainana sy ny hoaviny ka ianao dia manome hoavy tsara ary fiainana manomana ny fiainan'ireo ankizy ireo amin'ny fanomezana zao fotodrafitrasa izao araka ny hitantsika dia maro tokoa ny ankizy vavy izay efa mianatra ato amin'ity sekoly ity satria 2,7 ny ankizy mianatra ato ary misy mpampianatra 420 ka efa niditra hianatra izy ireo nandritran'izay volana vitsivitsy izay izay saorana anao erapoeran-tsaina Andriamatoa Filoha namela azy ireo hisitraka sahady an'ity fotodrafitrasa ity. Efa tany amin'ny taona 1790 no niorina ny lycée voalohany teto Antsiranana. Izany hoe 19 taona teoriana vao nisy fananganana fotodrafitrasa vaovao indray. Matoa ny teny hoe manomboka izao tsy adino intsony ny vahoaka n'Antsiranana. Na ny lahy, na ny vavy, na ny ankizy, na ny tanora. Na amin'ny resaka fampianarana, fahasalamana, fialamboly, ny fanatanjahantena, sy maro isan-karazany. Eto izay ampandroso an'ity tanàna Antsiranana ity. Ary zay no mahatonga anay eto androany. Eo foana ny teneniko hoe izay mivazavaza, tsy hoe izay mivazavaza akory no mafy. Tsy hoe izay mivazavaza akory no manana ny rariny. Fa mba firiny nametraka briky ray teto amin'ity toerana ity, tsy misy. Marina sa tsy marina. Zao briky firiny napetratsika, vao manomboka mbola tsy misasaka akory ny mandazy amin'ny fanarana tamin'ny vahoaka. Ny fitiavana izany dia mila ampiseho amin'ny asa tokony ho atao. Ato ponay loatra,
atao-poko loatra ity avaoaka nantsiranana ity ary ny fitiavana zay atao-poko anaovana anareo dia zao foto-drafitra azy zao. Natolotra tamin'ny fomba ofisialy tamin'ny fitokanan'ity lycée ity ihany koa ny kapa izay nampanentenen'ny filoha ho an'ireo mpianatra avao amin'ny EPP Spakma. Taorian'izay nitsidika ny Sœur du Cœur Immaculée de Marie ny filoha mivady ka nandritra izany no nanomboana tamin'ny fomba ofisialy ny fanamboarany centre akany fitiavana izay akany fitaizana ireo olona manana fahasembanana sy ireo be antitra mila fikarakarana manokana ary ny avy eo anivon'ny fiadidinan'ny Repoblika no iantoka ny fanorenana azy toy izany ihany koa ny fanorenana ny sekoly manara-penitra any ambony taratra. Eo amin'ny lafiny fahasalamana indray mibosesika hatrany ny fanampiana avy amin'ireo mpiara-miombonantoka ho an'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka androany dia ry zareo koreana tatsimo no nanolotra ambulance 10 tetsy amin'ny HGRA no raisin'ny ministra ny fahasalamam-bahoaka ny andindiny vaovao eo amin'ny sariny Toutson François. Ina lehibe huay miarava anareo androany satria mahazo ambulance 10 ny ministra ny fahasalamam-bahoaka Central Hospitalier du District hanatsara ny tolotra ara-pahasalamana omena ny malagasy izay iarahako manolotra amin'ny maso ivony firenena koreana tatsimo anio. Mirari de mirari izao fa hampitombo sy hanatsara bebe kokoa ny fifandraisana manokana izay efa misy sahady eo amin'ny firenena malagasy sy ny Korea Atsimo izao tolotra manandanja sy manantantara izao. Araky ny nambaran'Andriamatoly Onina, tale general ny ONG Africa Future Foundation iny dia nanolotra fiara fitaterana marary na ambulance ary fomba 10 ho an'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ry zareo koreana tatsimo. Ankoatra ny ady amin'ny COVID-19, misy toerana vitsivitsy itrangana loza ampifamoivoizana matetika ihany koa izay tena mila ambulance ny tobim-pahasalamana akaiky izany. Tsy maintsy aparitaka izy reto ary aparitaka any amin'ny distrika na any amin'ny faritra dia ankoatran'ny ady moa zany le COVID-19 dia hitatsika fa misy toerana zany tsy maintsy asitsika ambulance fa rehefa misy accident reny toerana reny dia maro be mihitsy ny maty ary io zany efa jerenay manokana ngamba tsy voatonoko eto daholo fa ao anisan'izany ohatra Sakara fantatra mihitsy iny manamba manakaikaiky Antsirabe iny Maeva tanàna iny ary maro hoe ankoatran'izay koa dia misy hôpitaly anankiray izay ahitana Covid fa misy zazakely zany amin'ny tsabona amin'ny hôpitaly io eto Andrenivohitra dia Ambomiandra zany dia tsy manana ambulance izy dia omena ambulance izy mba hitondrana ilay zazakely reny. Misy hôpitaly lehibe anankiray koa tiako Singanina zao any Majunga tsy manana ambulance nefa dia CHU ngeza be efa tranainy be le ao efa ela be mihitsy dia rariny raha omena ambulance zany hôpitaly CHU eny Androva zany. Namafisin'ny ministra Rakotovao Antrala Jean-Louis Atrano teto fa vaindohan-draharaha ny fanjakana malagasy ny fanatsarana ny fahasalamam-bahoaka ary zava-dehibe anatin'izany ny fiaraha-miombonantoka sy ny diplomasia ahatratrarana ny tanjona. Hiditra tsy ho ela amin'ny vanim-potoanan'ny ririnina isika eto Madagasikara, vanim-potoana izay ilaina fitandremana fatratra amin'ny coronavirus tsy rongatra satria mora mampifindra ny tsy mikaretina ny ririnina. Nametraka ny plan Covid pour l'hiver na ny drafitra momba ny Covid mandritra ny ririnina ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Fanampim-baovao eo amin'ny sariny Toutson François ihany. Efa misy plana zay nataontsika hatramin'izay zany mazava tsara koa zany fa karazana fanamafisana fotsiny zany nataonay zany mba ahafahana mandrindra eo anivon'ny ministera zany hoe ireo fitalehavana BDB aty amin'ny centrale sy ny any amin'ny DRS rehetrarehetra any mba mirindra zany le fomba fiasa voalohany eo amin'ny fitsiriana fototra koa eo amin'ilay hoe fanapahana zany lay rojo mampatonga lay fifindrany lay aretina
io zany le hoe rupture na chaîne de transmission ao koa zany ao anatin'io ny fitsaboana ny marary ary mazava ho azy manodidina an'io zany dia ny fijerena manokana hoe inona daholo ny fitaovana ilaina inona fanatsarana ary hatreto ary dia efa misy natomboka ao anatin'io dia ohatra zao ny fanaovana fiofanana amin'ny alalan'ny atsika zao moa zany dia amin'ny alalan'ny internet nanaovana azy eran'ny Madagasikara na mpiasa-panjakana izy na mpiasa any amin'ny privé izay mikirakira ny fahasalamana dia nomena ny formation zany na ny fampiofanana mba mitovy zany ny fandraisana tanana rehetra na aiza na aiza eto Madagasikara. Zay ngamba ataoko hoe tempoka lehibe ao anatin'ny plan au Covid ririnina io. Tapany faharoa amin'ny fampalalam-baovao ny anomboantsika azy ny vaovao eo anivon'ny orinasa Jirama. Anisan'ny olana sedrain'ny Jirama ny alatra jiro ataon'ny mpanjifa. Eo ihany koa ny fandaniana tsy maintsy hatrehina amin'ny fifidianana solika entina mampiodina ireo groupe ho fanarenana ny orinasa namolavola tondrozotra. Ahitana ireo tetikasa entina anatsarana ny famokarana herinaratra ny filankevim-pitantana ny Jirama nanangona ny vaovao Riva Ravonarivo sy Fanir Kelly. Mitentina valambe efapolo sy efajato miliary ariary ny fatiantoko ny orinasa Jirama tamin'ny taona 2024. Anisan'ny mahatonga izany ny alatra jiro ny masokarena ambony noho ny fandaniana ataon'ny orinasa amin'ny fampiasana ireo groupe électrogène mandeha amin'ny gasoil. Paikady apetraky ny filankevim-pitantana ny Jirama entina narenana ny orinasa ny amerenana andiniana indray ireo fifanarahana rehetra ny ady amin'ny alatra jiro ny fampiarana ny tarif optima ary ny fampienana ny fandaniana indrindra ny fividianana solika. Momba ny hybridation zany dia efa misy 45 sites zany amin'ny 118 sites amin'ny Jirama no tokony hybridena amin'ity taona ity farafatarany amin'ny atsasan'ny taona 2022 efa ao anatin'ny phase voalohany amin'ny hybridation. Dia ny hybridation phase faharoa dia misy 26 sites. Rehefa tena tanteraka ireo dia hidina ny vidin'ny solika ny Jirama. Ao anatin'ny fanarena pertanao teknika kosa ny fanarena masokarena ny Jirama ihany dia ao anatin'ny transition énergétique tanteraka zao dia misy site maromaro izay mitotaly 85 mégawatt ny projet solaire izay en cours de négociation amizao. Ny hydroélectrique misy 28 mégawatt izay vitatsy hoe latsy mahitsy. Mandraka koa misy 6 mégawatt izay izany vita amin'ny 2023 dia nanamorona ho an'ny fianaratsoa misy hydroélectrique na 6 mégawatt koa ho atao. Ireny rehetrarehetra ireny zany dia natao mba ho ampidinana ny masokarena sy ho ampidinana anatsarana ny coût de revient ny Jirama zany. Manodidina ny 570 miliary ariary ny vola azon'ny Jirama amin'ny fivarotana ny jiro sy ny rano raha ny fanadihadiana natao. Tombanana itombo 100 miliary ariary ny vola tokony hiditra amin'ny orinasa raha mahomby ny ady amin'ny alatra jiro. Tafiditra amin'ny tondrozotra ampanarenana ny orinasa Jirama ny tarif optima. Nasipantsiny izy io ary miditra amin'ny version 3 ny fampiasana io tarif optima io amin'izao fotoana efa mandeha ny fifampiresahana miaraka amin'ireo mpiara-miombona manantoka ka eritreretina ampiarina amin'ny volana Mai izay version 3 amin'ny tarif optima izay mbola Riva Ravonarivo sy Fanir Kelly hatrany no hitondra ny antsipriany. Fampitovina ny vidin'ny jiro vokarin'ny Jirama ho an'ireo mpanjifa manerana ny nosy no antony nanaovana ny optima hoy ny talian'ny filankevim-pitantana n'ity orinasa ity. Niteraka fimenomenonana teny anivon'ny mpanjifa nefa ny fampiarana azy ity noho ny fiakaran'ny vidin'ny jiro. Inona niteraka olana tamina ampiarana ny optima 41 000 amin'le 578 000 reo ny consommateur tena tratra n'le fiakarana ambony. Misy tokantrano izay mety trano anankiray misy compteur Jirama, compteur iray zaraina 5. Ireny olona reny zany dia lasa nahita ny vidin'ny jiro miakatra be. Rehefa tena jerentsika zany reny olona eny dia fianakaviana mare. Dia ireny zany mila corrigena. Misy politique de branchement apetraka zany mba tsy ho compteur ray tsona n'olona 5. Amin'izay rehefa mandeha ny consommation dia lasa fitra anaty tarif social izy. Dia misy koa ny malagasy izay mandraharaha. Manao fandraharahana tsika ao amin'ny tranontsika. Rehefa nampiarina ny optima, le olona reny koa dia ohatran'ny lasa hoe gros consommateur, misy usage professionnel zany le Jirama ao. Dia ireny zany tsy maintsy hitsina koa. Tsy nahato akory ny optima fa mbola mitohy saingy nitondrana fantsina. Efa mandeha ny fifampiresahana amin'ireo mpiara-miombona antoka ka vinaina ampiarina amin'ny volana Mai ho avy io ny optima version 3
efa nasiana fantsina. Rehefa mandeha négociation miaraka amin'ny mpiara-miombonantoka indrindra fa ny banque mondiale dia hoy zahay hoe andao ary asiana justice sociale koa izy dia nasianay tarif intermédiaire amin'ilay optima vaovao izay miproposenay amin'ny mpiara-miombonantoka izay eritreretinay ampiarina manomboka amin'ny 1er mai zao dia misy tarif intermédiaire hoe ohatra hoe raha tarif économique ianao raha 130 kWh en consommation anao satria izay no tena izy raha tarif économique dia 340 ariary fa raha mihoatra kosa nareo dia misy tarif de 560 ary raha mandany be nareo dia 764 itsika zany ao anatin'ny fanarenana nisy adaptation izy fa tsy memotra tsony raha ny fanadihadiana nataon'ny Jirama hitondra fanatsarana hatramin'ny 2.30 miliara ariary amin'ny vola miditra amin'ny orinasa ny fampiarana ity Optima 3 ity. Nambara teto ihany koa fa efa mamina vinany ampiatra ny tarif Optima amin'ny rano ihany koa ny eo anivon'ny Jirama. Zay ny any Jirama eo amin'ny lafiny fampianarana kosa miatra manomboka amin'ity taom-pianarana ity ny fandaharam-pianarana vaovao an'ireo mpianatra nala ny fanadinana baccalauréat izara sokajy telo zany ny littéraire na ny série L, ny scientifique série S ary ny OSE. Lycée Valambefolo Soronjato manerana nosy no efa ampiarana izany mbola sady ampiarana ihany koa etsendaniny ny série A, C, D. Christian Rakotorso eo amin'ny sariny Andra Jonarvao. Ny taom-pianarana 2024 2025 no nanomboana nampiarana ny fandaharam-pianarana vaovao ho an'ireo mpianatra amin'ny kilasy seconde. Ny taom-pianarana 2024 2025 indray no safidin'ny sokajy mpianarana tena arahan'ny mpianatra ary amin'ity taona ity no hiatrika ny baccalauréat izy ireo. Dia ireo kilasy terminal ireo zany dia vonona hakan'ilay baccalauréat izay mifanaraka amin'ilay zavatra ny anarany tetỳ an-dakilasy dia misy zany ny série L, S ary OSE. Mipetraka ihany ilay série mahazatra antsika taloha ny A1, A2, ny CSD fa miampy an'ireo série vaovao ho an'ireo sekoly pilote moa lazantsika azy na hoe izay nampiasa an'ilay programme vaovao. Ny dingany efa vitan'ny ministera dia efa namolavola ny analyse des épreuves na hoe lasitra hitondrana ny famolavolana lazahadina ho an'ny baccalauréat izay ho atolotra ihany koa moa zany ny fampianarana ambony hoentin' zareo hiasa miaraka amin'ireo mpamolavola lazahadina. Isan'ireo lycée pilote 2024 ny eto amin'ny lycée Andoharano fotsy. Amin'ny mahapiloty azy dia miezaka ireo tompona andraikitra sy ny mpampianatra amin'ny fampiarana ny fandaharam-pianarana. Tsy dia nisy aloha ny hoe nanansarotra nanahoana izay ihany koa zany dia vao antson'ny ministera foana ny mpampianatra amin'ireo ilay fandinihana ny programma isan-karazany hatrany am-piandohana dia anisan'ireo mpanomana sy mpanao ny programma zany ny mpampianatra teto aminay dia tsy nanahirana anay velively akory izay. Isan'ireo mpianatra ao amin'ny lycée Andoharano fotsy hiatrika ity baccalauréat amin'ny endriny vaovao ity hifanomezana sy cloria. Miezaka ny manaraka ny fampianarana izy ireo na dia mbola somary tsarotsarotra ho azy aza izany. Tena niova izy satria lasa ny ampy iray matière dia ny coefficient koa niakatra. Lasa ny ampy ny SES ny science économique et sociale. Sarotra ihany ny mathématique aloha dia ny histo géo konko amin'ilay izy coefficient 6. Sarotra ihany aloha ilay izy satria nisy zavatra niova be ilay izy. Ohatrany hoe zao mathématique zao sarotra coefficient 6 dia eo amin'ny resaka histo géo mila mafimafy ianao eo amin'ny fianarana lesona. Dia eo amin'ilay filière vaovao moa efa natomboka hatrany amin'ny seconde ilay izy dia tsy dia manahirana ihany eo amin'ilay hoe SES. Miara-miasa amin'ny ministera ny fampianarana ambony ny ministera ny fanabeazam-pirenena amin'ity fandaharam-pianarana vaovao ity. Miamazovana ny famakiana boky na eo aza ny firoborobon'ny teknôlôjia anisan'ny ahitana izany ny ao amin'ny fitoerana famakiam-boky na ny centre de lecture et d'animation culturelle na ny CLAC ao Betafo araka ny vaovao entin'ny Blaise Rahery Manantso télévision malagasy any Betafo. Miezaka manome lanja ny vaky boky sy mamporisika ny anaovana izany
ary ho tia azy ny ministera ny serasera sy ny kolotsaina. Tonga nitsidika ny Clark taty Betafo ary ny tompon'andraikitry ny tranombokim-pirenena ary nijery izay mila ho atsaraina. Ny antondi eto Betafo amin'ity androany ity dia fijerena ny fandrosono ny Clark voalohany indrindra ary hijerena ihany koa ny hetsika sy fampandrosoana izay entina ampitobobola ny tontolo boky sy ny vakiboky eto Madagasikara. Tafiditra indrindra ao anatin'ny politika vaovao ny ministera ny serasera sy ny kolotsaina mba ao anaty boky. Izany hoe ny boky no manatona ny olona ary manomboka izao dia ho amafisina ny fanaovana an'ireo hetsika fanentanana amin'ny vakiboky sy ny tontolo boky eto Betafo. Miroborobo ny Clark ty Betafo satria tsapan'ireo mpamaky boky fa tsy misy mahasolo izany. Tsy hoe mpianatra rery fa misy mpampianatra, misy olona efa retraité zao efa 90 taona le olona mbola mambrata aminay hatramin'izao. Ny antony dia izao tsisy mahasolo boky na oviana tompoko. Dia ny tena betsaka mamaky boky atao aminay izao classe d'examen zany ohatra hoe paka BBC, paka baraka. Misy fepetra ny fidirana ao amin'ny Clark ka ny ankizy 3 taona no mihoatra dia afaka manjifa ao. Mariana fa 7 ny Clark manerana ny nosy ary iray amin'izany ny aty Betafo. Ikongo, ifanadina, mananjary ary manakara samy nahazo fitaovana vaovao anatsarana ny fahazona ny televiziona malagasy sy ny radio-pirenena malagasy avokoa. Fitaovana avy amin'ny ministera ny kolotsaina sy ny serasera. Zozima Razafy-Mahery, TVM Many Manakara. 10 taona tsy nahitana ny fandaran'ny televiziona malagasy ny any amin'ny distriktan'ny Kongo. Vaovao zany amin'izao fotoana izao fa nahazo emeteran'ny radio, emeteran'ny televiziona ary antenne ny any antoerana. Ho an'ny distriktan'ny Fanadina, 9 taona tsy nahitana ny fandaran'ny televiziona malagasy, nahazo emetera vaovao ho an'ny televiziona ihany koa ry zareo. Ho an'ny distrikta Mananjara, nahazo emetera vaovao ho an'ny radio. Distrikta Manakara, emetera vaovao ho an'ny radio, iray ho an'ny televiziona, mbola miampy antenne sy pylône. Ireo no ezaka ny fitondram-panjakana amin'ny alala ministera ny kolotsaina sy ny serasera izay nahazona izany fampitaovana izany. Ny teknisianina avy amin'ny DIT no nametaka ireo fampitaovana ireo izay efa mandeha ara-dalàna amin'izao fotoana izao. Raha tamin'ny taona 2024 izy ity nandeha farany dia izao izy vao miverina indray. Distrikta 9 mandrafitra ny faritra Vatovavy Fitovonany no efa nahazo fampitaovana avy amin'ny ministera ny kolotsaina sy ny serasera tahaka izao. Navaozina ho lasa trano vaovao mamaly ny filan'ny vahoaka ny Braopokotany eny Amboditsiry ato anatin'ny Antananarivo renivohitra izany. Ny andindim-baovao entiny Mamsoa Hortensia sy Joelson Randriamparany. Birao vaovao amaly ny filan'ny vahoaka ety fotony no tafatsangana eto Amboditsiry. Efa 12 taona lasa no nisy fanamboarana farany ny Braopokotany dia izy izao vita tanteraka izao. Ny trano no navaozina fa nifanaka ampiasaina ao anatiny mbola tranainy avokoa fiara-miasa ny Sefipokotany tamin'ireo malalatanana sy ny commune ety amin'ny boriboritany fahadimy. Braopokotany teto Amboditsiry dia tsisy fanavaozana mihitsy hatramin'izay efa 30 taona mahery Braopokotany vita fa azao le izy vao natao fanavaozana ary vita tsara moa izy ao. Vehivavy ny mpitatana ny fokotany eto Amboditsiry ary tena izay mihitsy ny tiana naseho hoe rehefa vehivavy no manao zavatra dia vita tsara ny zavatra. Ampahafantarina zany manahoana ny vehivavy mitondra sy mitatana fokotany zany. Inona ny asa vitany, ahoana ny fomba fiasany, inona koa ny maetaetany amin'ny mahavehivavy azy sy amin'ny maretim-pianakaviana azy koa zany. Navaozina ny Braopokotany Amboditsiry satria efa tena mitate na ny tafo na ny ao an-trano ary efa tena niteraka biby mihitsy ara ny efa miasa ao izahay. Taona 2024 taona ny fampandrosoana, taona ny fanatsarana dia hiezaka izahay zany manomboka amin'izao taona 2024 izao ka mitohy mandritra an'izay hitondranay hiezaka ho amin'izay fanatsarana izay foana. Vehivavy mpitantana sy mpitondra fokotany 12 no nandray anjara tamin'ny fampiratiana avy amin'ny fokotany 17 mandrafitra ny boriboritany fahadimy izy ireo.
Miezaka izay nandray anjara tao anatin'izao an'izao mba ilazanay ny etaentanay ampahafantaranay anazy hoe misy ny ezaka izay efa mba vita mba misy koa ny tianay mba ho tohizanao satria izay mihaza ny tanjony dia ny Antananarivo mandroso. Na tonga nay andray anjara amin'izao fankalazana ny andro vehivavy zao dia te ampiseho izahay chef fokontany hoe izahay vehivavy mandray andraikitra eny anivon'ny fokontany eny anivon'ny fiarahamonina. Etsika mifanindry-andalana amin'ny fankalazana ny andro ny 8 Martsa ny arahany ireto fikambanam-behivavy maro ireto sy ireo mpitantana fokontany sady fampafantarana ihany koa ny asa vitan'izy ireo tsy mena mita amin'ny hafa. Naompana tamin'ny fambolekazo ny fanamariana ny 8 Martsa tany Alaotra Mangoro ny teo anivon'ny ministera andrarambahiny kosa dia fampitaovana ny ivon-toerana fitaizana zaza eo anivon'ity ministera ity ihany ary ny akony tany amin'ny distrika Nanjozorobe ho arahintsika miaraka ireo. Nomariana tamin'ny alalan'ny fanolorana fampitaovana sy kilalao ho an'ny akanjaza ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy teto anivon'ny ministera andrarambahiny. Ny akany izay manampy betsaka ireo reny miasa ato ka mbola mampinono rary noho ny ministra raha anokanana fotoana toy izao. Voajerina tamin'ny tsimpieny ny filamin'ireo zaza ato amin'ny kretsitsika zany ka nanoranareo amin'ity fanjina sy kilalao ary koa famanana rano izay tena ilaina tokoa. Koa mampoisika anareo ny tenako mety zao vehivavy filamitra. Toy izay trano no ezaka tsara vitanareo hatramin'izay. Ho fanatsarana trano ny akanjaza nanolotra vola 2 hetsy ariary avy ny ministra tehin-drazanarivelo Jacob Olive sy ny sandikany mpiasa eto anivon'ny ministera andrarambahiny. Ankoatr'izay notolorana fahatsiarovana ireo mpiasa vehivavy. Isan'ny lanonana mahasarika ny olona ny fankalazana maneran-tany ny zon'ny vehivavy. Ireo fikambanam-behivavy koa moa efa misy mijoro hatrany araka isan-tsokajiny. Ao ny fikambanana ara-politika, eo ny eo anivon'ny fiangonana, ny toeram-piasana, ny fikambanana tsotra. Somary miataka kely ny renivohitry ny faritra Alaotra Mangoro ny fankalazana regionaly ny 8 Martsa tamin'ity taona 2024 ity, natao tamin'ny toerana malalaka. Nafana ny lanonana, samy mazotona indray anjara ny etsika izay karakarain'ny avao amin'ny fobe-paritry ny mponina ny rehetra. Tsikaritra fa tazana ny ara-dalana teto foana ny gouvernoura ny faritra no sady nanoana azy ireo. Androany dia nitanterana eto amin'ny toerana ity ny fankalazana ny 8 Martsa andro natokana ho an'ny vehivavy amin'ny fetin'izy ireo fankalazana sy ny olona izay natao. Mantanteraka an'izany ny faritra Alaotra Mangoro sady mantanteraka ny fambolekazo amin'ny teny sy ny fampandrosonany hoe tikajiana ny tolianana amin'ny velirano dia ny hoe Madagasikara maitso rakotra ala. Totosaina eto zany androany iarahana amin'reto vehivavy reto. Tazana niatrika izao lanonana izao ihany koa ireo lehilahy izay tompona andraikitra ara-panjakana isaky ny servisy eto Ambatondrazaka. Miavaka ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny 8 Martsa raha ny teto amin'ny distrika Nanjozorobe satria dia ny commune ambanivohitra Ambatomanohina no nandray ny fankalazana regionaly tamin'ity taona ity ho an'ny teto amin'ny faritra Analamanga. Fikambanam-behivavy maro no tonga teto avy amina commune samihafa izay nampiraty ireto fitafy maro loko tamin'ny alalan'ny karnavalina lehibe namakivaky ny tanàna. Nisongadina nandritra ny lahateny ny fandimbiazana kosa teto ny anjara ndraiky sy ny vehivavy eo amin'ny sihatry ny fampandrosoana. Isin'ny foto-drafitrasa fampiofanana arakasa ho an'ny vehivavy hiatrehany ny fivelomana. Centre féminine ifanerasaran'ny vehivavy amin'ny lafim-penana rehetra sy fandraisam-bahiny eto amin'ny commune. Afatra fohy no apetraka hoe isika vehivavy mila mihetsiketsika isika no antoko ny fampandrosoana. Mila miady ihany koa isika ny amin'ny lafin'ny herisetra zany mirary ny sosiny tsara ho antsika vehivavy rehetra ihany koa. Fa ny vehivavy raha mijoro dia izay no antoka mahalasa aingana ny fampandrosoana ny firenena iray. Nisy ny etsika fampiratiana ireo asa tanana vitan'ireo fikambanam-behivavy, teo ihany koa ny etsika ara-kolontsaina toa ny fifaninanana dia sy fankazana ary ny fanatanjahantena.
teo ihany koa ny falorana maro-pakasana ho an'ireo vehivavy mihetsika teo amin'ny tontolo ny asa nentina namarana ny andro ny valomarsa régionaly ho an'ny teto amin'ny komina Ambatomanohina ny fizarana ny amboara ho an'ireo vehivavy izay nandray anjara rehetra nandritra ity hetsika ity. Lafim-baovao hafa tanteraka mety sy fiantraikany amin'ny vidin'ny henan'omby eto Antananarivo ny fahatapahan'ny tsenan'omby efa ho iray volana izao any amin'ny distrikany Antsalova miantso ny tompona ndraikim-panjakana hijeraka ikiorara io ireo mpisehatra araka ity angom-baovao nataony Aurélia Fringa ity. Tapaka nandritra ny iray volana ny tsenan'omby ao Antsalova. Antony ny komy tsy nety nividy omby intsony ireo mpanao izany asa izany noho ny tsy fankasitrahana ny tsindry azo lena ataony mpitondra ao an-toerana. Ny 12 febroary ka hatramin'ny 3 marsa ity raha ny tokony ho izy no nanatanterahana izany tsenan'omby izany. Vokany tsy nahitana omby niakatra hamonjy ny tsena ao Tsoromandidy intsony ny 7 volana marsa ny toy ny 9 sy ny 10 izay farana amin'ny 10 volana marsa izao. Anisan'ny mpamatsy omby betsaka avy any Melaka ao amin'ny tsenan'ny Tsoromandidy ny avy ao Antsalova. Ary ny 300 ny omby ao amidy amin'ny tsenan'ny Tsoromandidy dia avy ao Antsalova avokoa, raha ny 400 amin'izany no mamatsy any Antananarivo. Aina noho izany no mety hiakara ny vidin'ny henan'omby eto an-drenivohitr'i Madagasikara raha tsy misy fandraisana andraikitra aingana ataony mpitondra any an-toerana. Mpividy omby manodidina ny 100 ankehitriny no very fidiram-bola vokatrio fikatsoa ny fivezivezeny omby avy any Antsalova io. Mangany fotsiny ireo mivelona amin'ny resaka omby rehetra any Tsoromandidy sy any Antsalova. Eo amin'ny pejiny fanatanjahantena no tanterahana tamin'ny farany herinandro teo teny amin'ny kianja Maki Andotapenaka ny fivoriam-be ara-potoana ny Malagasy rugby na ny AGO nanaovana jery-todika ny zava-bita tamin'ny taom-pilalaovana lasiny sy niresana ihany koa ny fiverenana ny fifaninanana eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Kanto Nevarson no hitondra ny andinindiny-baovao. Nanao tatitra ny hetsika sy ny vokatra azo nandritra ny taom-pilalaovana 2022 2023 ny teo anivon'ny Malagasy rugby izay notson'ireo ligy sy ny solotenan'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena ary ny komite olimpika. Tsara ny vokatra ho an'ny taona 2023 raha saika ny fantoka tamin'ny fijirena manokana ireo mpilalao noho ny krizy ara-pahasalamana. Nisy teto amin'ny firenena kosa ny taona 2022 izay nanoanana sy nanomezana faty azy ireo. Olona ambara ny filohan'ny federasiona. Ny zavatra vita tamin'ny 2019 zany dia songadina mihitsy ny rugby malagasy. Voalohany ny junior U20 dia champion d'Afrique. Ny A7 vehivavy dia 3e tamin'ny champion d'Afrique médaille de bronze zany ary tafiditra manao repiessage amin'ny Jeux olympiques zay atao any miroana koa amin'ny mois de juin ho avy zao. I lehilahy 15 dia naresy ny Nigeria tsika dia tafiditra anatin'ny groupe ny Namibia sy Côte d'Ivoire amin'ny éliminatoire ny Coupe du Monde amin'ity taona ity. Fantatra teto kosa fa hiverina tsy ela ny fifaninanana nasionaly eto an-toerana. Vao nahazo taratasy avy amin'ny ministeran'ny tanora sy fanatanjahantena tamin'ny ty herinandro ty zany ny Malagasy rugby fa afaka manao compétition, afaka manao ny championnat zay mbola tsy vita tamin'ny 2020 sy 2019 ny Malagasy rugby manomboka zao. Ka tsy maintsy mahafeno ny fipetra rehetrarehetra amin'ny fiarovana amin'ny Covid-19 ary miara-miasa amin'ny ministeran'ny santé amin'ny fipetra mikasika Covid-19 zay. Marihana fa ligue folo tamin'ireo 13 misy no tonga nanatrika ity AGO ity. Hitondra vaovao mikasika ny taranja aiady amintsika kosa i Nathan Mayavy ny taranja Muay Thai izay miroborobo eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ary manana ny toerany ny atleta malagasy amin'ity taranja ity eo anivon'ny ranomasimbe Indiana Ndawary. Ny taona 4 no niditra voalohany teto Madagasikara ny taranja Muay Thai. Ny maître Mamrabenev no napiditra azy tamin'izany fotoana izany. Tamin'ny taona io ihany nefa dia efa niatrika fifaninan'ny resam-pirenena Madagasikara niaraka tamin'ny tany Thaïlande.
ny taona fito amby folo sy arivo kosa no nahazo ny taratasy-ra-panjakana ka nijoroa ny fédération injato mahery ny mpikatroka ankehitriny ary saika voafeny ny tanora malagasy taranja ity amin'izao fotoana na izany na tsy zany aza dia tapa-kevitra ny hitondra ny fanajarana ny fédération na misy iantso an'zareo fédération internationale ampanao formation aty Madagasikara dia zay no ataonay amin'ity taona ity akoatra ny championnat du monde any ivelany aorian'izay dia hiditra amin'ny fiadina ny tompon-dakany Madagasikara ary hitoy amin'ny fiadina ny tompon-daka an-dranomasimbe indiana Madagasikara no à la tête ny fédération commission de l'océan Indien amin'ny Moatay dia eritseritsy zay ny karakara ny championnat de l'océan Indien eto Madagasikara amin'ity taona ity any amin'ny volana desambra 2024 kosa no hanaovana ny fifidianana izay ho filohan'ny ligue sy ny filohan'ny fédération tsara ny manamarika fa ligue 10 no misy ho an'ny taranja Muay Thai eto Madagasikara amin'izao fotoana ny akony fiadinany tompon-dakany Madagasikara taranja tolona 2024 nanjakany ireo mpikatroka avy eto Analamanga ny fifaninanana niavaka kosa ny teo amin'ny lafin'ny fikarakarana kanto René sy Fanirandriamanana no hitondra amintsika ny andindinizay mpiatroka 20 avy amin'ireo ligue 10 no tonga niatriky ny fiadina tompon-daka Madagasikara ho an'ny taranjatolona squad senior sy junior lasivavy nanjakan'ireo mpitolona avy eto Analamanga ity fifananana ity anisan'izany ny kluba ny 3FB toy ny isan-taona dia tsy latsa-danja amin'ireo fifanana lehibe ny lafin'ny fikarakarana tamin'izao fifanana nasionaly izao ary samba ny tetony nampiasaina ny lafin'ny fitsarana ara elektronika sambany io anisan'ny sambany io no ataontsika zany reo arbitrage amin'ny alalan'ny écrance vidéo reo fa hatramin'izay manelinany natao io moa miankina amin'ny oetimanana ihany koa fa zay ny ataoko hoe mba misy niezaka zany nataon'ny fédération zay fiarahamonibonatoka amin'ny comité olympique zay sorana be da be eto ny fiarahamonibonatoka amin'ny comité olympique ahafahana manome tanana sy manatotosa ny qualité ohatran'izao raha ny niveau dia hita hoe tsara ny niveau na dia teo raha confinement indrindra fa ho an'ireo atleta confirmé zany hoe rehefa manana niveau zany dia hita sy tsapa fa nanomana tao anatin'izay fotoana lavalava izay zareo fantatra teto ihany koa fa anisan'ireo firenena hiady ny tapakila andehanana any amin'ny lalao olympique Madagasikara amin'ny alalan'ny fiatrehana fiadina tompon-daka ny Afrika izay ho atao any Maroka ny volana aprily ho avy izao manatensika hoe azo ticket olympique aloha manatensika azo ticket olympique fa dia ny angatahana amin'ny ministeran'ny tanora sy ny fanajahantena dia mba hiezaka ny andefa ny solotena malagasy amin'ny qualification olympique satria raha tsy afaka ny andehany amin'ny qualification olympique dia tsisy azo antenaina ny ticket olympique fa zahay dia manomana ny atleta fa fiaraha-miombonatoka amin'ny fitondram-panjakana no ahafahana maka ny ticket olympique any Maroka tsy ivona fa ny lutte pour tous indray no hetsika nasionaly manaraka ho karakaray ny fédération ao aorianan'izao fiadina tompon-daka Madagasikara izao afaka manao vaksiny miaro amin'ny Covid-19 eny amin'ny fivarotam-panafody na ny pharmacie ny ao La France mampiasa ny passeport numérique ahitana ny mombamomba ny ara-pahasalamany olona iray kosa ry zareo sinoa amin'izao fotoana izao ireo maresaka iraisam-pirenena hoentiny Aurélie Arafringa mahatrany Marikoto eo amin'ny sariny France 24 Depuis quelques jours, dans cette pharmacie parisienne, les demandes pour se faire vacciner se multiplient. Manomboka ny herinandro avy io dia afaka manao vaksiny miaro amin'ny Covid-19 any amin'ny toeram-pivarotam-panafody ny ao Frantsa. Vaksiny vokarin'ny ny laboratoire AstraZeneca. Etsy andaniny dia vaksiny enina hetsy sy iray tapitrisa no aparitaka amin'ireo mpitsabo tsotra. Toe-javatra izay tsy mahafa-po ny ankamaroany ny mpitsabo ao Frantsa. Any Chine kosa dia nivoaka ny passeport numérique. Ampiasa io passeport io ny sinoa amin'ny alalan'ny finday avolenta amin'ilay application antsoina hoe WeChat. Application mirakitra ny mombamomba ny ara-pahasalamana rehetra ny olona iray. Tafiditra ao anatin'izany ny fitiliana ny Covid-19 sy ny vaksiny rehetra efa nataon'ilay olona nandritra ny androm-piainany ary ahitana ihany koa ny tanjaky ny anticorps amin'ny vatana. Mbola mijanona ho an'ny sinoa hatreto ny passeport numérique ahafahany mivoaka ny fireneny.
i Chine izay mbola mametra ny fidirana sy ny fivoahana amin'ny sistaniny. Tapitra ny fampalalam-baovao ankasitrahako ianao nanaraka hatramin'ny farany ankasitrahana ihany koa ny ekipa rehetra ny Arinana Tontosa mametraka ny veloma mandra-piona ao amin'ny rahampitso indray mirary soa ary tompo klasy tompo fafy.